Montsana tsy misy raisina. Tss, zany ny alehany rehefa tsy mba mitandrina mihitsy manao zavatra ka. Ny maso any an-karatra. Aiza moa isaky ny ampanaovina zavatra izao dia tsy mba manao zavatra amin'ny fo mihitsy fa dia milongilongy foana ny ataonareo. Tsy mba mifantoka amin'ny zavatra atao mihitsy. Sa tsy fantatro mihitsy hoe aiza ny alehan'ny sain-tony. Sao heverinareo fa ariary ary nividianako an'ireny zavatra ireny, zavatra vao novidiako fer à pied vao novidiako ohatr'iny iny dia efa izao sahady ny nanaovanareo anazy. Tsy mba hanan-javatra tsara mihitsy nareo raha zao foana ny ataonareo isaky misy zavatra dia potehana, potehana. Rafinareo izao dia izao. Sh! Tanteraka mihitsy. Ohatr'izao foana. Manimba zavatra ohatr'izao foana ny ataonareo ato. Rafinao io. Tsy misy tsy misy tsy misy re areako fa tsy anao Jesosy o. Nanao no hery anao ny haja. Afa-doza marina. Ho lasa an'iny anie raha tsy re. Ilo mi vaovao kely a. Tsy misy re.